Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga sao tanatin'ny fandarana mikolo hevitra amin'ny ity arivan'ny zoma ity mikolo hevitra tahaka ny mahazatra antsika dia hitondrana loha hevitra iray everina fa ao anatin'ny atao hoe zavatra tsy maintsy resahana ary tokony ho resahana amin'izao vanim-potoana izao na dia eo azany hoe toetra raha politika somary mafapana somary natao fanahinina no niala tamin'izany iresakitsika ny amin'ny itian'io ity ny mahakasika ny fitrandrahana ny arenakibon'ny tany ho resahantsika manokana ny solitany maro ny atao mety ho fahadisom-pijery na ihany koa ny tsy fahazona tsara ny zava-misy manodidina an'izany hoe efa mitrandraka solitany Madagasikara amin'izao fotoana izao ny olo-pirenena rehetra moa dia mametra-panontaniana ihany koa mahakasika an'izany inona ny vokatra zany amin'ny fiainana andavanandro inona ny efa zava-misy inona ny dingana efa vita ny fanjakana amin'izao fotoana izao nahoana no mbola tsy hita eny tokoa nambaravaran'ny tsirairay izany hoe solitany efa vokarin'ny Madagasikara izany raha ny vaovao tsorina faran'izay tsorina dia izay ny fanontaniana apetraky ny besin'ny maro nanasa vahiny izahay tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity ariva ity isan'izany avy ato amin'ny ankavanako ato Andriamatora Nasy Jackson Cécilien secrétaire général ny ministère eo anivon'ny fiadidinan'ny République misahana ny loharano-karena goavana ny ressources stratégiques izany miarabanao tompoko tonga sao tanatin'ny fandarana miarabanareo ato amin'ny Cool TV ko nanasanay ary misaotra indrindra dia manantena fa isy zava-baovao zavatsoa ivoaka amin'ity resadresaka ataontsika androany ity no fahintsika manaraka Andriamatora Zafindray be Ernest Joseph Gilbert filoha nasionaly ny KMF Knoe tonga sao tao anatin'ny fandarana tompoko ianareo amin'ny fiarahamonimpirenena moa dia verina fa manakambara tokoa manoloana an'izany hoe efa ho isan'ny firenena amokatra solitany zany Madagasikara tonga sao tompoko misaotra indrindra ary miarabanao ary miaraba koa ny mpijery ny fahitalavitra Cool TV tena ankasitrahana ny isin'ny fandarana toy izao mba ahafantaran'ny olo-pirenena inona ny efa misy tokoa ary inona ny mety vokatsoa na ny fanohitra an'izay mety ateraky ny fitrandrahana petrôly eto Madagasikara. Ny vahintsika manaraka kosa dia ny professeur Andrian Tseheno Marcelin izy dia mpitsabo aretin'ny loha mpampianatra amin'ny faculté de médecine ito Antananarivo sy any Mahajanga ihany koa ary mpampianatra ny antsoina hoe sociologie professionnalisante izany makasitraka professeur nanagaky ny fanasana dia miarabanao tonga sao tao anatin'ny fandarana miarabanao monsieur Entiaza dia miaraba ny vahoaka malagasy izay mieno an'izao fandarana zao ary ianao ny sorana satria araky ny hevitra anyteniny namana teo aloha teo zany dia zava-dehibe tokoa zao zavatra zao ary tokony ho sehatra goavana koa ary olona maro koa raha ny tokony hiady hevitra amin'izao satria zava-dehibe za moa zany ny mampatonga anahy eto araky ny teneniko aminao dia maha-olotsotra anazy zany citoyen aloha ary manarak'izay dia amina mpampianatra amin'ny anjery manontolo zany amin'ny université satria raha eny amin'ny université zany raha tsy angamba le ataontsika le hoe filière tena spécialisé tsy mahafantatra loatra n'ity fa na mpianatra universitaire zany tsy mahafantatra loatra n'izy ity dia tsara zay raha mba hoe misy olona ray aveny mba mampita eny azy ny zany anantanina ny olo-pirenena hoe inona ny mba vaovao fantatrao mahakasika an'izany hoe famokarany Madagasikara solitany izany nda hoary rahantsika ny hevitra izy ireo endriky ny tanàna aloha ny kara vaovao manana vaizana farafaratsiny jeriny lafiny rehetrarehetra izy tena mbola tsy maharaka vaovao mihitsy aloha zao fa ny olana fotsiny lo hitako hoe trandrahana amin'ny zavatra tsy marina aloha le izy zany hatreto ny zavatra fantatra dia tokony isy famelabela ara-kevitra zany mba fahatarana ny zavatra tena misy marina fa afinafenina be le izy dia tsy fantatra tsony zay tena marina ny arenakibon'ny tany loha tsy dia mety raha tsy dia fantatra loatra fa tsy dia tsy haiko fa fantatra fotsiny dia zao fitrandrahana arenakibon'ny teto Madagasikara dia baranahany samy manao izay tiany atao fotsiny zany tsy fantatra na misy lalàna tsisy lalàna mifehy zany eto fa dia samy manao ny any vela moa dia manjaka zay ny fantatro amin'ny arenakibon'ny tany Madagasikara tsy manara-dalàna mitrandraka azy zay tokony indraindraiky zany no fanjakana azonao fitrandrahana azy mipitrandraka ny tsisy zany tsy hoe le fomba le pitrandraka mihitsy ny tsisy hoe iza no pitrandraka hatrizao moa tsika
raha famba lehibebe ny taona na lehibe anao zany betabe hoe misy azao ary misy arina eto, misy pétrole eto, misy gaz eto, tsisy mpitrandraka. Fe hatramin'izao aloha dia ny atsokosoky azy zao mandeha fa raha hoe normal aloha zany tsy makate amintsika malagasy zany le izy ny tena marina fa ohatsa mandeha atsokosoky daholo zany zao dia ohatrany hoe tsika gasitsika zany le tompo mihindrana zao. Ny vaovao fantatsy momba le fisandrana amin'ny arena kibon'ny tany zao dia samy manao aposany daholo ry zareo ambonimbony ao fa tsy mitsinjo antsika majinika. Misy zao hoe dorana zao ny bois de rose nefa tsy hita akory le izy dia tsy hita kokoka le izy zany fa ny zareo andrarezina ambony eo ihany no manao aposy an'le izy. Ny vaovao fantako momba ny arena kibon'ny tany eto amin'ny Madagasikara dia le resaka bois de rose. Ny tena marina zany zao tsy tokony ahondrana intsony amin'ny bois de rose, be da be ny arena azo ahondrana fa le ala zany tsy tokony ho potehana intsony. Ilaina ny tena ala eto amintsika zany dia tsy tokony ahondrana intsony le bois de rose satria efa tena le firenena raha mahita hoe betsaka ny doro ala, doro tany eto. Eny ary zay ny fanontanian'ny olom-pirenena tena hoe zay sendra ny micro ny mpanao gazety no nanontaniana ary fanahiniana mihitsy ary natao hoe arena kibon'ny tany satria ny olom-pirenena dia arena kibon'ny tany ihany koa ny solitany a dia reny ny valiny hatramin'ny bois de rose moa zany misy niresaka teo hoe arena kibon'ny tany a tsy voalanitsika hoe inona nahatonga an'izay fa dia raha fitinina dia hoe tsy azo ny olom-pirenena, tsy fantatry ny olom-pirenena ilay resaka momba ny arena kibon'ny tany, indrindra zany fa ny pétrole moa zany mazava ho azy teo. Inona ary zava-misy ianao isan'ny mpitondra ambony voatontonona teo secrétaire général ministère-ny misahanany ressources stratégiques amin'ity tontolon'ny pétrole ity, fa inona tokoa ny zava-misy amin'izao fotoan'izao efa tena mamokatra vetsika. Fitiniko angamba ny fanazavana kely omeko amin'ilay izy kanefa alohany amaliko mivantana le fanontanianao dia mamela ianao ataoko hoe tantara kely famitinana amin'ny ahoana moa ny fitrandrana solitany teto Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao ienantsika zao. Io moa zany fitrandrana solitany eto amintsika efa nanomboka efa ela mihitsiny, angamba ataoko hoe nanomboka tany amin'ny 1900 tany dia efa nisy fitrandrana solitany nanomboka teto Madagasikara. Kanefa na izany na tsy zany mbola mitohy ilay izy hatramin'izao satria mbola anatin'ny fitrandrana ny eto amintsika hatramin'izao. Marina fa nisy vaovao reny entsika hoe namokatra huile lourde, zay moa nafantarantsika azy, solika mavesatra mitao tsy mirora, kanefa tsy dia izay loatra nataontsika hoe famokarana solitany, fa mbola hiverenako ny rehefa avy eo. Fa raha amin'ny ankapobeny zany dia mbola ao anatiny atao hoe fikarohana ny zay rehetra miasa eto Madagasikara. Raha fitinina le izy dia misy kompania 40, nisan'ny kompania miasa eto Madagasikara eo amin'ny fikarohana solitany zay eritreretina fa hipaka hatrany amin'ny famokarana. Ireo zany dia miasa anatina bloky miisa 520. 520 ireo zany ny 710 amin'ireo atia any onshore amin'ny tany zany ny 4 amin'ireo any offshore eny amin'ny ivon-dranomasina zany. Zay ny zava-misy zany anio. Ny fitrandrana solitany moa ny eto amintsika zany dia ataoko hoe mbola vao manomboka raha ohatra ka ampitahantsika amin'ny zavatra misy any ivelany. Raha ataoko hoe amina tarehy marika tsotsotra fotsiny dia hatramin'izao tsika miresaka zao 770 ny forage vita teto Madagasikara eo amin'ny fitrandrana solitany. Mety ho be dia be zay tarehy marika zay, kanefa raha jerevantsika ny tôrana azo hitrandrana solitany dia eo amin'ny 988 000 km² ny bassin sédimentaire antsika. Zany hoe raha atao zany ny moyenne dia manome forage ray isaky ny 13 000 km². Zany hoe mbola tsy dia makaiza zany le fikarohana solitany, mbola be dia be zany ny tôrana mbola azo trandrahana, azo anaovana le fikarohana. Zay zany ataoko hoe famitinana kely fotsiny hoe manahoana ny fitrandrahana solitany eto amintsika. Ny fanontanianao indray dia hoe
ahoana ny famokarana nisy tokoa vaovao tamin'ireny volana jiona reny hoe ny Madagasikara oil dia namokatra menaka mavesatra tao amin'ny toerana lazaintsika tsy miroro. Io nefany marihana fa tsy dia mbola le famokarana araky ny fahafantarantsika azy hoe famokarana hoentina hoe amidy na hoe ampidirina any amin'ny raffinerie hoe hodiovina ka hoe ho ampiasaitsika ho solika fandefasana ny milina rehetra sy ny fiarakodia fa mbola famokarana andrana amin'ny hoe famokarana pilote moa natao ny anarana. Zany hoe vita zany ny fitrandrahana nataony dia nahita izy fa misy tokoa ny huile lourde azo trandrahana ao ambanin'ny tany ao dia nametraka le hoe ahoana moa ny fomba hitrandrahantsika an'io. Rofina zany vao mokatra petrole ty. Zay zany le pilote amin'izao fotoana. Ka raha io ny resantsika an'io dia tsy hoe kapitso na rafakapitso no hivoaka hiboiboika le menaka mavesatra ka hoe iny izy ho hitatsika fa mety mbola any amin'ny 5 taona any hoany satria mbola anao an'le atao développement izy hoe manahoana marina moa io réserve atsika amin'ny huile lourde io ahoana ny hitrandrahantsika an'io ahoana ny mety fomba hitrandrahana azy mba haharitra satria zay koa zany le tanjony tsy hoe rapitso de rapitso de tapitra ny arena zay hotrandrahana fa hoe haharitra ny fitrandrahana an'le izy ka ataontsika eo anatin'ny 5 taona zay dia mbola afaka miandritsika farafahakeliny zay 5 taona lazaiko zay zay ny zava-misy. Ya misaotra anao Andriamatoa secrétaire général te hitodika avy hatrany atao amin'ny fiarahamonim-pirenena hoe iverenantsika resaka contrat rehefa avy eo hijerentsika fa hoe inona ny tokony homanina dia n'izao tompoko 5 taona zany zay no farafahakeliny nefa tsy maintsy isika irotsaka ao anatin'io fitrandrahana petrole mazava ihany koa tefa tsy azony olo-pirenena mihitsy ary tsy fantany kory hoe inona zany resaka petrole zany aiza hoaiza amin'izany mety ho tombotsoa ny isam-batan'olona amin'le famokarana petrole. Ny zavatra voalohany izay isaoran'Andriamanitra aloha dia hoe nomen'Andriamanitra arena isika malagasy. Nomen'Andriamanitra arena maro dia maro ary anisan'ny arena kibon'ny tany ananatsika ny petrole. Raha mijery ny zava-misy eran'izao tontolo izao aloha tsika tahitako an'le resako dia hoe noho ny fiakaran'ny baril na petrole eran-tany noho ny fisian'ilay nouvelle technologie amina fitrandrahana no mitarika ny olona spécialiste amin'ny resaka fitrandrahana petrole mijery aiza daholo ny région mety ahitana petrole. Tsika eto Madagasikara zany dia voatondro fa manana ary io indrindra isika raha vao miresaka hoe arena kibon'ny tany indrindra fa ny zavatra tsy renouvelable anisan'ny ressource non renouvelable ny petrole. Zany hoe rehefa izy lany iny dia lany fa tsy misy tsy hoe mbola misy zavatra iforona petrole vaovaondreo ka zay ny anisan'ny hoe raha vao miresaka fitrandrahana arena kibon'ny tany tombo petrole tsika dia ny zavatra voalohany tonga ao an-tsaina dia ny hoe inona ny mety fiantraikany ara-toekarena ara-tsosialy zay fitrandrahana zay, inona ny fenitra na norme tsy maintsy arahana mba tsy hisy fiantraikany amin'ny tontolo iainana io fitrandrahana arena kibon'ny tany tombo petrole io. Ary ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia satria tsy eto Madagasikara ny voalohany nisy an'izany fitrandrahana zany na dia efa hoe tamin'ny 1900 raha nanomboka ny fitrandrahana teto fa eran'izao tontolo izao misy zany amintsika miteny izao la hetsika ny société civile internationale amin'le hoe ambarao sy ampafantaro olona ny olo-pirenena rehetra zay zavatra arotsaka ao amin'ny tapom-bola ampanjakana payer ce que vous payez publier ce que vous payez TCQVP. Ny KMF koa hoe dia anisan'ny membre ao anatin'izy io internationalement ary eto Madagasikara moa misy koa ny coalition payer ce que vous publier ce que vous payez izay manana vinavina hetsika momba ny ka ny tiako tongavana amin'le fanontaniana hoe inona ny tokony apetraka zay indrindra mantsy le izy hoe raha mijerena ny eran'izao tontolo izao dia ny firenena mahana petrole mamokatra petrole sy manana arena kibon'ny tany marobe dia matetika firenena lasa misy ady ao anatiny satria nahoana raha sanatrika tsy mazava amin'ny olona ilay fitrandrana zay fantatry ny olona fa mitondra arena be deaibe
mampidy bola be deaibe raha ny zavatra nresahan'ilay olona tamin'ny interview teo dia hoe voalesaka be deaibe nge teo le hoe tsy mazava tony vahiny manjaka zany ange miteraka sentiment hafahafa ao anatin'ny olona raha tsy sanatry tsy mazava kaneto zany ny andrarana société civile dia ny hoe voalohany a fametrahana an'ilay norme na fenitra tsy maintsy arahany mpitrandraka zay zany anankiray ary tokony hazava tsy ny mpitrandraka ihany tokony hafantatra an'io a fa indrindrindrina ny olo-pirenena tokony hafantatra hoe ny fenitra tokony arahan'io mpitrandraka io ka zao ka sanatry ka misy zavatra miboroika am'izay dia mahananjara ny olo-pirenena ampahafantatra ny tompony andraikitra hoe le fitrandrahana asy ane ka tsy manaraka ny ara-dalàna zay ny voalohany zavatra tokony apetraka ary tokony ampahafantarina ny olo zay faharoa dia le hoe tokony ho isy koa ny ataontsika hoe rafitra anankiray ahafahan'ny olo-pirenena mahafantatra voalohany iza daholo nahazo an'ilay fahazon-dalana manao ny asa dia aiza dia aveo ahoana ny afantaran'ny olona ny vola midiky ny production aloha le hoe mamokatra firy inona barina zany tena mangarahara ny fitantanana azy dia amin'izay fotoana izay tsy ny famokarana ihany findrinindrina vola arotsaky reny société pétrolière reny ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana ary ny fanjakana koa anao ny tatitra mikasika an'le hoe inona otrinona ny vola narotsaky ny société ohatran'izao ao anatin'ny kitapom-bola tamin'ny vanim-potoana ohatran'izao ary inona ny nampiasana azy zay zany anisan'ny zava-dehibe mba hahafantaran'ny olona hoe ary eritreretan'ny olona hoe tsy ho an'ny olona mpitondra le volana sanatria hoe atao gaborara fa misy tombotsoa ny professeur Andriantseny Marcelin mampianatra sociologie na tiana na tsy tiana miresaka ny toetoetry ny fiarahamonina ihany koa zany miandro zavatra be dehibe fiarahamonina manoloana an'izay hoe ambokatra solotany isika eto Madagasikara manahoana ny hevitra misotranao monsieur Nkatsa za aloha zany dia manohy ny zavatra efa niteneniny rahalahy ato amin'ny KMF Konoe le hoe fametrahana norma ary fampafantarana amin'ny vahoaka ny zavatra tiako lazaina aloha zany io moa zany misy ny économie misy économiste David Ricardo zany zay niteny ary mbola io no tazominy OMC na ny fikambanany commerce international zay milaza fa zay ressource naturelle na zany hoe zay zavatra natoraly mitondra arena ao anatin'ny firenena anankiray dia ny olona rehetrarehetra ao anatin'ny firenena io théorie zay fa tena mipetraka zany zay tsara fantatra ny vahoaka zany hoe ny pétrole dia ao anatiny zany arena mitondra arena zany zay zavatra natoraly mitondra arena anazy io anjarany zany miaro an'io dia zay zany no apetraka ho antsika rehetrarehetra efa ato moa ka amin'ny fikone hoe ny anjarako zany amin'ny lafiny fotsiny hoe na ny universitaire resaka amin'izany fa mila fantatritsika zany fa hoe tsy maintsy tompona ndraiky tsika amin'ny arenantsika mahafantatra aloha tsika ampahafantarana tsika dia tompona indray tsika amin'ny fitrandrahana amin'io sy ny fampiasana an'io satria tsy maintsy fampiasaina ny vola avy amin'io atao inona tsy maintsy fantatritsika koa zany zavatra zany ny tombona zany zay rehetrarehetra zay fa ny fanontaniana mba tiako apetraka aloha ny resahana amin'le fitrandrahany etsetra dia apetraka kely amin'ny andriamatoa secrétaire général hoe efa tena fantatra moa zany satria teo mantsy ny resaka ianao hoe misy onshore sy 20 fa misy offshore problème betsaka mihitsy amin'izao fotoana ary ny larera dia efa mafantapantatra an'io hoe io resaka îles éparses io ny fanontaniana apetrako aminao satria io îles éparses io misy pétrole angambo ambany eo matoa iadina fa tsy resaka fotsiny vorokely ka zao ny apetraka hoe efa tena fantatra ve aloha satria zay ny voalohany indrindra aloha zany raha ohatra tsika hoe akany io le ataontsika hoe zavatra azo zany le produit hoe zoantsika zany no mahazo tombontsoa amin'io efa fantatra ve ny tena délimitation na faritra mazava
ny tsika moa zany ny onshore zany Madagasikara le frontière naturelle fa amin'ny ranomasina ve zao a efa manana efa fantatra tsara ve izy io hoe raha misy litige na ady amin'le olona zay milaza koa fa tompony io a de makaizany hoe atsika io sa tsy ahoana zay aloha zany ny anay aloha ministère zany ressource stratégique tsy niditra am'izay lafiny hoe le resahana am'izao fotoana hoe les îles éparses aniza moa na aniza fa ny nametrahanay ny faritra amin'ny offshore zany dia ny atao hoe les eaux territoriales malagasy ka io efa mipetraka io mipetraka efa reconnu araky ny lalàna mifehan'izao tontolo zao hatramin'izay mipetraka foana hoe zao miles dia hatrany zany no nametrahanay ny bloc azo itrandrahana mihoatra an'izay tsy nataonay na dia hoe misy aza le litige am'izao fotoana ataoko hoe litige me hoe antsika ny îles éparses antsika tsy ivelan'le territoire zay ve io sa ao anatiny io le lazainao îles éparses io le lazaina îles éparses reo aiza ho aiza reo par rapport am'le kotsika indray ngamba sarotra amiko ny amala an'iny sarotra amiko ny anala an'iny mbola anaty litige fa ny zavatra fantatray ny ao ministère zany dia tsy mandika an'io limite territoriale io zany zahay amin'ny bloc commercial bloc pétrolier zany dia efa eto any moa za dia toizako resadresaka nataonareo mirahala teo ny zava-misy moa zavatra rehetra voalaza teo dia efa voafaritra anatin'ny lalàna zay zavatra zay ozy ianao voafaritra anatin'ny lalàna nefa le mangarahara ny teneny ka miafikinao eto zao justement zay pirenena hatreto tsy mahalala tiako hiditra am'izay matsy tiako hiditra matsitsika voafaritra anaty lalàna zay zavatra zay ny tsiny angamba ataoko hoe ny lesoka dia ny fampahafantarana azy amin'ny sarababem-bahoaka sy ny be sy ny maro fa araky ny lazain'ny professeur ny lalàna dia mametraka hoe ny arena ankibon'ny tany dia fananany ny fanjakana any fanjakana io fa ny fanjakana tompony no manome alalana zay tiany omena azy zany hoe araky ny fenitra sy ny fombafomba rehetra tokony anomezany azy alalana hitrandraka an'io arena io zay zany zavatra anankiray ampahafantarina ny olona le izy zavatra hafandray iny faharoa ny am'le hoe ny transparence araky ny voalazan'le président ny KMF Knoe ato zay moa zany dia efa niditra anatin'le initiative ny ITI be deaibe zany ny orinasa sy ny compagnie miara-miasa aminay zay efa tafiditra anatin'io na tsy izy rehetra aza mbola misy vitsivitsy zay mbola ataoko hoe eo ampanomanana ny fidirany anatin'io ITI fa anatin'io ITI zany dia mazava tsara hoe zao ny volany narotsany amin'ny fanjakana zao koa ny fanjakana manao ny déclaration zao ny vola voaraina io zany amin'ny arena kibony tany na pétrole na mine fa pétrole no resahantsika an'io ao anatin'izay ny tsy voavalinao angamba le fanotaniko teo andramatoa secrétaire général hoe le mangarahara ho an'ny olo-pirenena rehefa misy rafitra ho ataonareo ny ity mantsy zany un certain niveau ny olona afaka mijery an'iny fa ny olo-tsotra tsy mahalala na ny mpianatra eny amin'ny universitaire ny professeur teo mangarahara moa zany zavatra efa nisy foana io fa le lazaiko hoe ny fanaparitahana azy no tsy nisy angamba zany hoe ny zavatra rehetra mivoaka avy eo aminay dia mivoaka amin'ny gazety mpanjakana ray aloha iny fa iny moa tsy ny olona rehetra mahita azy fa mivoaka le izy zany hoe amin'iny lafiny iny zany zay dia mangarahara tokoa fa ny fahafantarana efa tsy ny olona rehetra manana accès amin'iny dia efa manana vinavina zahay zay efa nekeny ny fitondram-panjakana ny anaovanay an'le izy no anao publication amin'ny site webnay ny vola rehetra miditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana avy amin'io arena kibony tany io zany hoe redevance zany taxe rehetra zao ho ampidirinay publienay mazava satria zay manana site web ho ataonay anatin'ny site web zavatra io zany hoe ataontsika hoe manomboka ny volana novembre iny zay zavatra zay atao satria vo tamin'ny herinandro teo iny zay vo nahazo an'izay fankatoavana zay ho ataovy le izy dia ho ataonay zay zavatra zay ngamba ataoko fa mangarahara ambonin'izay tsy misy intsony fa ny hoe ny zavatra azo atao ngamba dia hoe fampitana amin'ny olona ny olo-pirenena misy an'izao ka ho anareo zay afaka mijery mba mijereva re mazava aminareo ny fiarahamonim-pirenena ve zay oui anisan'ny zavatra misy efa misy amin'izao fotoana zao raha le miresana teo le hoe initiative de
pour la transparence dans les industries extractives. Zay le 8 zay io moa misy 3 collège ny ao anatiny eo misy ny fanjakana zay ny ministèran'ny ressources stratégiques no zany no totorandraikitra voalohany anatiny fa misy ministère maromaro dia misy koa ny avy any amin'ny société extractive dia misy ny avy aty amin'ny société civile. Reo le tripartite reo zany no miaraka amin'ny kondoa mametraka an'ilay dispositif ka ny tiako atongavana hoe azo hoe nasatsy azo fa io zany isa-taona dia misy le ataontsika hoe rapport zay avoakan'ny expert ino moa dia cabinet reconnu internationalement zay manao ny réconciliation na chiffre avy amin'ny fanjakana hoe satria efa misy ny azoko tenenina aloha zany dans le cadre n'le ITE zay anisan'ny membre ao anatiny dia ny hoe obligatoire ny inona moa ty zany ny fidiran'ny industrie extractive manao an'ilay ITE fa ny fanjakana ny hoe démarche volontaire fa à partir du moment zany hoe niditra ny fanjakana malagasy ianao an'ilay ITE dia obligé zany ny opérateur minier rehetrarehetra miditra ao anatin'le système ka zao tsika ao anatin'le fanomahana n'ilay rapport zay ny andraikitry ny comité zany dia mirecruter an'ilay cabinet dia efa en cours zao ny fanaovana le fakana an'le information amin'le société zay efa ao anatiny ary tafiditra ao anatin'izay misy société pétrolière maromaro ao anatiny dia iny chiffre iny zany rehefa azo zany ohatra hoe société pétrolière anankiray miteny izy fa nandrotsaka vola ataontsika hoe 100 ao anatin'ny kitapom-bola dia anontaniana indray fanjakana hoe ohatrinona marina ny vola azonareo avy amin'iny société iny tamin'ny même période dia raha miteny izy hoe 100 na 500 na latsaka kely dia zay le hoe réconciliena le any hoe aizany misy écart inona natonga an'le écart fa rehefa avy eo amin'izay publiena iny tsisy olona sy tokony hafantatra fa eo angamba ny anisany hoe manana andraikitra le tripartite na le fanjakana na le société civile na le compagnie manaparitaka n'ilay rapport de réconciliation natao satria inona moa ny teny ilana an'le hoe fantatry ny olona le any manko zany mbola sehatra tokony mbola mafisina rehefa tafita any amin'ny olona zany hoe ty ary misy comparaison na fampitoviana an'ilay vola azon'ny fanjakana sy vola azon'ny narotsaky ny compagnie dia tonga ny amin'le hoe inona amin'izay ny ampiasana azy dia ao tsika le hoe raha ny amin'ny commune zao satria misy ankoatra ny pétrole dia misy mine hafa dia misy vola anjaran'ny commune zay azon'ny commune avy hatrany dia any no ivoizana n'le hoe teti-bola ifandrombonana na le hoe budget participatif zay ijerevana ny filan'ny mponina mivantana dia budgetisena ao anatin'ilay commune dia mba ivadika ho tombotsoa an'ilay be sy ny maro le izy ka iny zany zao efa maromaro ny manao budget participatif amin'izao fotoana zao fa ny tiako atongavana zany hoe zay zany le lalany ahafahan'ny olona mahafantatra hoe misy tombotsoanay tokoa vokatry lay famokarana le fitrandrahana renakibotany ary eto za manamafy an'le anankiray hoe tokony tena atao miavaka tsara lay tombotsoa azon'ilay faritra misy an'ilay renakibony-tany fa tsy lahasasana atria ohatrany hoe tompony mangatakatany le faritra fa raha mba faritra anankiray ohatra hoe ao aminy misy an'le izy marina fa ny fanjakana le renakibony-tany ao anatiny fa mba hita taratra eo amin'le faritra misy an'le hoe manana ohatra zao any amin'ny toerana misy solika dia tokony hita taratra any amin'le toerana hoe io ny vokatry ny fitrandrahana solika ao ambanin'ny tany zay ienana eto zay zany izy professeur ya mafinaritra zany fa efa manomboka ame mafana le resaka zany misy zany ny solika eto Madagasikara afaka 5 taona ozy ianao vo tena mety ho fantatra hoe tena azo an'le tena vokany zany tsika inona zany ny zavatra tokony ho atao mandra-pahatonga an'izay satria eo ny zava-dehibe zany le fanomanana an'izay indrindrandrindra ohatra fotsiny raha tonga hoe mamokatra solika tsika zany dia ohatra ny hitanareo zavatra miseho any
any Moramanga io misy eo any Faradofa io 80% ny ponitsika eto Madagasikara ny tatsahy ary zavatra ilaina akoatra amin'ny pétrole ny vary sy ny famokarana raha vao tonga io zany ka reto olona reto zay amin'reto famokarana reto tsy fantatra tena hoe amboarina koa le zavatra misy anazy ho lasany daholo reo misy exode rural eto zany mifindramonina ny olona ho any amin'le toerana misy fitrandrahana ny olana nefa rehefa mandeha elaela io fitrandrahana io dia tsy manampy piasa tsony ny olona satria efa mandeha ohatra ny eo automatika zay ny fomba fandehan'io ny vakiako zany ny dikan'izany zany reo olona mifindramona an'ireo zany azonao dia tena tsy amboly tsony zay zany tsy maintsy jerena hoe inona ny ataon'ny fanjakana amin'izay zavatra zay aloha hoe anomanana an'io mba tsy hoe tonga ny olona dia andeha any daholo zany raha iny aloha zany le izy zany satria hoe any misy bizina amin'le fiteny zany any misy avelan'ny angady nefa zany hoe tsy maintsy ao anelan'elan'izay zany dia tsy maintsy ateveninao mihitsy ny fambolena zany mba hijanonan'ny olona mba tsy ho lasa amin'izay raha janontsika isotro pétrole manaraka zany zao amin'ny fotoana zao tsy mbola nareresaka mihitsy fa na amin'ny université io na amin'ny privé na ny ana dia gestion be da be fa mbola tsy nare efa mba nanontanytany monsieur le SG moa teo hoe efa mba misy ve amin'izao fotoana institution mihitsy ny tokony atao fa tsy filiera zavatra roa na telo ny tena ilaina eto Madagasikara ray institution momba ny énergie zay anaovana fikarohana fa tsy anina fotsiny fampianarana fa fikarohana itsika ny tena tsy ampy eto ny pikaroka tena pikaroka satria ka tsy nomen'ny fanjakana lanja ny fikarohana fa eto rehefa misy zavatra dia atelier miantso fazady atelier ny pétrole mety mbola avy any ivelany daholo ka tena ilaina tsika tsy maintsy mila tsika ingénieur aloha tsy maintsy mila tsika olona mahay lalàna mikasika ny énergie sur le plan international tsy maintsy manana olona mahay lalàna tsika zany zay hofanitsika eto mikasika amin'ny environnement reo zany lesoka be hatramin'izao mbola tsy tena lasa zany nefa itsika amokatra pétrole reo zany ao anatin'ny 5 taona tsy maintsy efa mipetraka ary tsy maintsy misy firenena zay tena azotsika antoka zany ampianatra ny zanakitsika satria io ny tena avenir zany kio zany isan'ny anina anao matianina amin'ny zavatra io tsy vitany hoe ingénieur fa tena pikaroka mihitsy satria tsika lasa hiakindoha amina olona koa zany raha vao misy recherche kely amin'le zay zavatra zay zany aiza hoaiza ny fandehan'izay rehetrarehetra eto anatin'ny 10 taona andriamantoesy ekeko aloha zay fa misy zay ataoko hoe problème zay kanefa angamba mikevitra amiko nareo fa resaka fitondrana ankapobeny mihitsy ny angamba ka zay ny resantsika eto misanany mba ho reny ny zavatra fantatra fotsiny dia ny amin'ny sehatra misy anay zany dia efa miditra lalina zay amin'le hoe adéquation zay amin'izao fotoana mandeha tokoa ny fampidinihana amin'io ahoana moa ny tokony hifandifina n'le fampianarana sy le filana amin'ny sehatra zay misy amin'izao fotoana be dehibe moa sehatra mandeha fa ny sehatra ny misy anay moa zany no resahanay dia hoe fitrandrahana ny arenan-kibon'ny tany inona moa ny filany reo olona mpitrandraka arenan-kibon'ny tany reo ahoana ny olona tsika eto Madagasikara amin'izay filana zay le adéquation amin'le hoe emploi dia efa miroso an'izay tokoa zay amin'izao fotoana zao efa manomana zany tsika manomana fa io tsy vita androany sy rapitso zay aloha zavatra ray zay faharoa arak'le voalazanao teo moa tsy misy an'izay institution zay mampianatra an'izay eto amintsika dia mbola miankin-doha zany zay amin'izao fotoana amin'ireo mpitrandraka reo mba hiforme ny olona tsika ary satria zay fa tafiditra anatin'ny contrat zay ny fanaovantsika amin'ny zareo koa zay zavatra zay hoe zao ny engagement ny tsy maintsy ataonareo amin'le hoe fanomanana ny malagasy mba andimby torana anareo rapitso raha afakapitso zay zany ny zava-misy hatram'izao zany hoe efa misy malagasy anarivony zany zao efa homanina ave afaka 10 taona mety efa hivoaka ave zay ny anarivony angamba ny ataoko hoe sarotra ny anao hoe anarivony fa efa misy tokoa efa misy zany fifanantonana aminareo sy ny université amin'ny zavatra io ny université ndray tsy dia hoe ny université loatra fa misy programme ampanjakana mantsy amin'le hoe adéquation any zany ka za mantsy manamafy fa tsy vitany hoe ingénieur
azoko tsara fampikaroka koa zany tena ilaina zany amin'ny hoanina io azonao ny firenena matanjaka ireo zany tena mampatanjaka azy le fikarohana ataony fa tsy le resaka fotsiny hoe teknika mitrandraka ny anay aloha am'izao fotoana mialatsiny aminao professeur dia ny zavatra araky teny moa zany teraterany anay zany hoe ngamba fantatritsika ny olana ny seho totomasina tamin'ny fananganana ny usine any ambady vy io soudeur moa ny resahana tamin'izay de hoe soudeur ve de afarana avy anay tsinanana any be dehibe ny soudeur eto Madagasikara fantatritsika zay fa reo soudeur regny soudeur nianatra teny amin'ny sisin-dalana teny ny soudure vitan'ireo tsy soudure ilaina amin'le sehatra mitady azy mihitsy de zay nahatonga an'le hoe nanafatra izy de ny zavatra ezahanay zany amin'ireo compagnie ireo manomana an'ireo olona reo le métier de base fa tsy le fikarohana aloha iny mbola najanony akely iny fa le hoe inona ny vonjena rapitso hitrandraka le olona rapitso mila sondeur izy aizany sondeur mila mécanique izy aizany mécanique zay zany mitrandrahanay hatramin'izao teantan'ny fiarahamonpirenena inona ny apport azonareo entina ho anatin'izay amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana satria tena marina tokoa fa miaraka ihany ny malagasy rehefa tonga ny hoe main d'œuvre qualifié no ilaina amin'le asa sahala amin'ireny anisan'ny zavatra constaté aloha zany hoe tsapa le hoe alohan'ny nametrahana an'le fotodrafitrasa fitrandrahana dia tsy de niomantsika hoe ametraka mamotea amin'ny fiofanana tanora olona afaka manome fahafahampo an'le tsenanasa zay ilaina ao anatin'ilay fanomezana azy hany ka ny zavatra hita teoriana de ilay orinasa mpitrandraka no mamorona centre de formation iformena olona zay ilaina zany hoe efa misy aloha asa alohan'izay efa azony avy any ivelany de tsika lasany amin'le asa farany ambany indrindra no ataotsika de mampalahelo zay zavatra iny nefa zany anisany ataotsika hoe retombée économique tokony ananan'le faritra tokony ananan'le firenena hoe mba le olona le malagasy zany ohatra mba mahana toerana avo ao anatin'ilay fitrandrahana satria tsy nahita izy de tsy maintsy mitady toerana misy azy ka ny anjaran'ny fiarahamonim-pirenena ao anatin'izay nge sady manaitra ny sain'ny tompony andraikitra izy anamora n'lay hoe famomezana famoronana n'lay toerana ahafahana fanovozam-pahaizana ilain'ny tsena eo atoerana ilain'ny tsenanasa zany de ny faharoa de mijery ihany koa ny ataotsika hoe zay mantsy anisan'ny hoe ataotsika anatin'le hoe suivi sy ny contrôle citoyen hoe manahoana moa ny ataotsika hoe traitement ny olona mety hoe gasy vazaha ao anatin'ilay sehatra zay tokony satria fiasa mitovy tokony tampokarama mitovy tampokarama fahaizana mitovy tokony tampokarama mitovy satria arenanao ary mbola trandrahana ao anatin'le izy zany anisan'ny sehatra fahatelo lay fanentanana ny olo-pirenena mihitsy fanentanana ny olo-pirenena mba hanana an'le hoe vigilance zany hoe mba rehefa misy zavatra mitranga tsy mijery fotsiny na variana fotsiny fa mba manontany tena inony ty mba tia karokaroka de mampita vaovao ihany koa satria Madagasikara mantsy de mivelatra be misy zavatra mety miseho any anatin'ny alany mandritra ny fotoana anankiray fa mety tsy hitan'ny tompony andraikitra de mba anjara amin'ny fiarahamonim-pirenena anjaran'ny olo-pirenena zay mahita zany no mampita an'le izy satria zay andraikitry ny citoyen hoe tsy mijery fotsiny fa responsabilité citoyenne zay responsabilité citoyenne ahoana ny ahafahan'ny olo-pirenena manana an'izay ny fiarahamonim-pirenena no mahana andraikitra namoty zany hoe manao fanabeazana olo-pirenena mba hanana an'izay hoe sentiment na sens de responsabilité en tant que citoyen zay zany anisan'ny zavatra anankiray goavana anjara andraikitry ny fiarahamonina à long terme zay zavatra atao lavy misy moa zany le hoe misy le à long terme fa misy koa le à court terme ny tsika nge raha tena mandeha amin'le arak'le niresahana teo hoe
alohany anomezanao lalana itrandraka dia tokony efa identifiena fantarina aloha hoe inona dolo moa le apetraka ao eo dia inona ny filana dia amin'izay à court terme le anina hoe tonga dia misy disposition apetraka zany anomanana tanora na olona avy any amin'ny université ka ny zava-nisy raha le vécu talolo zany dia tsy ohatran'izay loatra fa après vao hoe andoy ka lasa le orinasa mitrandraka no manamora n'lay fametrahana centre de formation ananana olona qualifié ilainy tsika malagasy natanao te antany fa efa niresaka ihany kamefikinao eto eo hoe mahakasika antsika le olombelona malagasy mihitsy fa ianao teo nyteny hoe 12 le compagnie efa mitrandraka zava-misy rehefa misy fitrandrahana rena kibon-tany dia nalaza le hoe ray isan-jato hoe nen'ny fanjakana ohatra faingo 5 isan-jato hoe nen'ny fanjakana zara raha contrat manome tombony zara raha misy tombony ho an'ny fanjakana marina tokoa zay dia ahoana indray reto compagnie 12 5 isan-jato indray no an'ny fanjakana amin'le zavatra mivokatra eo zany le izy zany araka le nolazaiko teo moa zany ireo zany enambony folo reo amin'ny fikarohana no ataony zao amin'izay fikarohana zay dia ohatrany orinasa rehetra miasa eto Madagasikara izy zany hoe mandoa ny hetra rehetra zay tokony alohan'ny orinasa amin'ny fanjakana resaka hetra zany hetra aloha zao impôt et taxe zay zany no alohany fa raha ohatra ka misy ny ataontsika hoe vokatra solotany dingan'le famokarana raha tonga any amin'ny famokarana atsika dia eo ny misy le fitsinjarana fampizarana n'le vokatra izay nitrandrahana lalàna internationaly io misy karazana hoe repère ve hoe lalàna moa misy ny international tsika moa eto Madagasikara lalàna malagasy ny atsika lalàna malagasy tsika fa lalàna malagasy zay tsy mivoana amin'ny fomba mampanao eran'izao tontolo zao zay zany zava-misy miteny fotsiny ohatra le izy zany misy ataontsika hoe le vokatra mantsy tsy hoe zavatra raina roa ny ivoaka eo fa miankina amin'le hoe famokarana ho ataony amokatra 10 litre ve izy sa amokatra 10 litre sa amokatra 1 alina litatra zay zany le taux de production dia miankina amin'iny taux de production zany le hetra sy zavatra tokony alohany raha ohatra ka mamokatra 100 baril isan'andro le compagnie satria zay zany le contrat petraka eto amintsika natao contrat de partage de production zay tsara le izy partage de production ka raha ohatra mamokatra 100 baril 100 000 baril par jour les sociétés dia minimum ho azotsika dia eo amin'ny 35 000 baril par jour raha maximum 56 000 baril par jour io zany mitsinjara toy izao mamokatra izy 100 000 baril jour dia tonga dia farafakely 20 isan-jato n'iny redevance ho an'ny fanjakana farafakely loa fa raha ohatra izy mamokatra mihoatra ny ataontsika hoe 130 000 baril par jour dia miakatra hatrany amin'ny 20% de redevance zany hoe redevance io zany tsy fixe fa arakaraka le production farany ambany zany 8% farany ambony any 20% dia vokatra nanesorana n'iny 8% iny zany anesorana ny atao hoe IDH impôt direct sur les hydrocarbures aloha amin'ny fanjakana io le ambony le 100 000 baril nalana le 56 na 35 000 baril zany le vokatra anasorana le 8% zay sisa tavela eo 92% zany dia anesorana ny IDH impôt direct sur les hydrocarbures ny anarany io zany loi de finance mametraka an'io kanefa na izany na tsy zany io dia eo amin'ny 20% eo no alohany any amin'ny kitapom-bola am-panjakana zany hoe rehefa totaly mahazo e raha tena tsara santana mahazo tsika
fa zao ndreny le vola ampiasaina de mbola misy pitsinjarana angeo e zany hoe le vokatra sisa tavela io ma io le atao hoe profitao aloha izy iny anglisy le solika ifampizarana am'izay satria contrat de partage de production ny anarana ifampizarana io araky le contrat ny fanarahana hoe zao isanjatony ianareo zao isanjatony anay solika azo zany fampizarana efa nesorina zany ny redevance nesorina ny DH nesorina le récupération le coût-ny le société de zay sisa ambiny sisa tavela io mbola zaraina ka firy taona no analan'le société an'le coût ampianaovana an'le installation sy le miankina am'le ohatrinona ny lanina fa ny fanarahana aloha de tsy mihoatra ny 80 isanjato no esorina isan-taona tsy mihoatra tsy maintsy latsaky zay fa io resaka fanarahana anaty contrat io hoe fanaraka hoe 25% no azonareo alainy isan-taona amin'io dino zany de ataontsika nikady de mety any amin'ny 10 taona izy tafaverina le volana dia 100% am'izay le vokatra ifampizarana avy eo tena vola be mihitsy zany le izy professeur misy fanontaniana kely de zay zany le izy hoe tsika eo am'izay zany hoe isy vokatra zany itsika ave zany de ohatran'le mivarotra akondro zany hoe mpivarotra fotsiny tsika fa rehefa avy any velany any izy zay ndre vao viditsika any satsika eto toerana koa zany de fa voaomany zay hoe mila fandonana azy manokana dio manko niteny Andriamatody de ratsiraka tam'le hitako tamin'ny ana manjery hoe manao raffinerie zany za manokana mieritreritra fa de fa mila homaniny zany raha ohatra ka tena sura fa afaka 10 taona de azo am'ty izy zany ka eo mantsy le zavatra hoe raha olona reo angamba matoa manao an'io tsy de andendeha fotsiny fa sura izy angamba fa hoe tsy maintsy ho tanteraka io angamba afaka 10 taona sa hoe misy ohatraohatran'ireny zany ny fitandrana solitany aloha de tena ariska io mety tsy firifiriny nandalo teto fa avy eo nody maina mandalo teto amoko mobile oil occidental nefa mitovitovy any le fomba fanaony tovy amin'ny contrat io fa zany hoe tsy nambinina izy de lasa izy nandeha ka dika zany ange zany mbola tsy azo antoka io e tsy hoe tsy azo antoka ny compagnie zany samy manana ny filozofiany amin'le fikarohana io resaka filozofia moa tsy satria ny any ambanin'ny tany iny tsy hita maso fa interprétation anao avy aty ambony zany ianao mo mpitsabo anao malala an'izay tsara misy ny interprétation zany hoe ny outil rehetra alefanao hijeriny any ambanin'ny tany zany interprétation anao no hitondranao an'le izy fa masonao tsy tongana zay mantsy le izy ka eo zany le compagnie zany mety nanana ny fomba fijeriny izy de tsy nahita de lasa izy fa le données rehetra azony capitaliser tsika eto atorana mijanonao atsika tenareo mahita zao fa tena hoe mety ho tafita dia tonga le compagnie anankiray indray izy tsy nahita fa aleo zay hitrandraka indray satria manana ny fomba fijeriny izy zay eritreretiny fa zany foana ny fandehan'ny recherche pétrolière te antany fotsiny ao anatin'izay rehetrarehetra zay ho an'ny fiarahamonpirenena hoe ny misy système ave tokony efa eritreretina na efa azonareo apetraka de n'izao anazavana ny olona nyty le micmac le zavatra sarosarotra terme technique économique ty amin'izao fotoan'izao satria tsika zao mahazo an'le izy hoe akay zany ao anatin'ny 100 000 baril de farafahakeliny zany eo nelanelany 35 à 56 000 baril eo no azony malagasy aloha misy redevance misy IDH alaina amin'le izy akoatran'ny etra efa alohan'le compagnie ahoana ny rafitra tokony atao anamorana indrindrany zany satria ny gasy ny malagasy de saika lalovina am'resaboly io foana matetika ny olotsotro le izy aloha zany anisany hoe zay le hoe resaka vigilance zay amafisika foana zay le hoe tokony misy rafitra anankiray ahafahana rafitra raha miteny rafitra zany de anisan'ny zavatra tsara le hoe les acteurs locaux tokony manana ny rôle ao am'le ataontsika hoe suivi ao am'le fijerenany fizotronyilay ataontsika hoe exploitation na recherche zay ataon'ny olona ary tokony ho fantatra ihany koa hoe tsy hoe vao mipetraka le pikariko aloha de hoe raha tsy efa mahita izy tsy manao tatitra fa ohatra hoe vao mipetraka izy de za miteny fotsiny fa mety efa misy zany na tsy fantatra le hoe isaky ninona moa izy zany no obligé tsy maintsy manao tatitra hoe aiza ho aiza ny
vokatry ny fikaroana zay ataony ahoana ny afahantsika manamarina fa zay tokoa lay vokatry ny fikaroana tiako tenenao anatin'izay zany a zay nge le mampitoy an'le hoe tsika tokony hijery lavitra hoe amolavola olona zay afaka manamarina ny zavatra tenenina napitrandraka evanvelany hoe marina io zavatra tenenina io ao amin'ny ministera angamba mihina fa manana teknisianna manana manampahaizana momba an'izay ary mety manana materiel koa zay anisan'ny zavatra anankiray tiako resahana hoe materiel na détection na zavatra zany zavatra matetika zao tenenina misy zavatra miseho ny mamparary fa rehefa tena resahanao le izy de hoe proveo ary fa misy an'izany tokoa de sarotra be manazava an'izany hoe misy an'izany tokoa raha tsy manana n'ilay fitaovana ilaina amin'izany ary ny fanjakana de tokony anana an'izay andraikitra amina protection satria azadiny fa le hoe fiarovana ny olona sy ny fananan'izay tafiditra ao anatin'izay le protection contre le radiation sa inona sy sisa am'izay reo arenakibony tany reo ane matoa arenakibony tany zany misy effet mety tsy fantatrao zany manampahaizana ny chimiste sy ny sisa mety mahafantatra an'izany hoe inona ny mety ho impact an'ity amin'ny corps humain sy ny sisa zay tokony efa mialohan'ny fotoana efa tokony mipetrapetraka ny fiarovana ny olona le akaiky sy ny manodidina sy ainsi de suite zay zany anisan'ny zavatra anankiray faharoa amin'ity resaka hoe inona ny tombontsoa ara-bola mivantana de ahoana ny anazavana an'izany io nge fahitako azy zany le tsy fahampiana serasera za zany hoe zao mazava be ny teniny avy amin'ny ministera zany hoe zao nge ny répartition ao anatin'io de voalohany indrindra aloha tokony surtsika fa sambarilla tokoa ny avoakana efa misy tokony efa misy maso mijery zany zay ary tokony efa misy contre expertise moa ny anaran'izany sa contre inona systématique satria fanananao io fananatsika gasy io de tokony fantatsika hoe zao tokoa no production journalière de faharoa fantatra am'izay zany ty resaka hoe répartition ty de anjara io le hoe ifampizarana ny andraikitra ny société civile amin'ny maha hoe interface azy zay miaina mivantana any amin'ny vahoaka afaka manazava de manière très pragmatique hoe tena amin'ny fomba azahoan'ny olona azy hoe raha mahazo zato izy ao de zao ny azotsika de ahoana ny ahitan'ny olona an'izay nefany hoe tena azotsika tokoa le de zay le teneniko avary ambadika le tena resaka zay sorana amin'ny fanjakana ny hiditra amin'ity resaka ITE ty fa zava-dehibe ny fisiny ITE io ary eto zany zao tsy atiemy national ihany ny ITE fa misy koa ny ITE rantsamangaiky ny ITE any amin'ny région zay misy exploitation zay misy fitrandrahana zay tokony ho dynamika kokoa ary zay ny hoe foro zay tokony atao niveau an'le ITE hoe mba manana capacité d'expertise capacité na suivi tsaratsara kokoa le démembrement zay tokony apetraka iny anivony régional misy zavatra kely tiako marino zafady am'le fanaraha-maso ty moa ny resantsika foana le izy ny lalàna moa zany de mametraka tsy misy fikaroana solotany azo atao eto Madagasikara raha tsy misy contrat ifanaovana ny fanjakana zay no anankiray zay dia io zany io contrat de efa mametraka misy komity mpitantana zay misy ny compagnie sy misy ny solotena-mpanjakana roa zay fahatelo amin'ny asa rehetra ataony amin'ny asa rehetra oa misy solotena-mpanjakana foana amin'ny poste rehetra zay asana misy ary manana olona manana ny traikefa sy ny fahaizana am'izay tsika zay zany zava-misy am'izao fotoana misy fanontaniana kely mba tiako apetraka ny teny minisitra asa herinandro ity tsy hoe misy 500 baril de efa mivoaka reko tamin'ny anomanjery asa 10 fe sa 500 baril 500 baril na sa ohatrohatran'izay sa ho firy le hoe de le nylazany hoe misy 500 baril mivoaka tsy nainao zay de misy koa zany karazana nyvakiko hoe tamin'ny 2008 de efa nisy nyvoaka voalohany hoe 2000 sa 6000 inony reny reny mantsy mampatonga ny sain'olona tonga de le izy zany ohatr' zao le tsy miroko zany tsy zavatra omaly fe fa ela
io production pilote zay resahana tamin'ny volana jona io dia tamin'ny 2008 nanomboka zany hoe tamin'ny 2008 zany a ny Madagasikara olo dia efa nametraka hoe ahoana ny trandrahantsika an'io solitany io dia efa nanao essai de production izy fanandramana dia tamin'izay izy nahazo bebe ihany alohany dia teo zany no hita fa hoe azo trandrahana le izy amin'ity teknika anankiray ity dia nateveniny ny teknikany nandritra ny firy taona satria 2014 atsika zao dia mandra-pahatongavan'izay 2014 zay fa be debe zany nivokatra nivoaka avy tao fa nitehiriziny teo amin'ny camp tsy mbola naondrana tsy naondrana ary mbola tsy manondrana izy fa tsy mahambola manana zo anondrana izy na ivary efa azo ampiasaina reo le azo ampiasaina mantsy a sélectif be mihitsiny satria le izy menaka mavesatra huile lourde tsy ho azonao ampiasaina anaty réservoir ny tomobilanao mihitsy tsy maintsy ahodina ny tsy hoe ahodina akory ary zay ny andrana natao hoe raha atao ohatr' zao ty dia iza ny mety ampiasa azy raha atao ohatr' zao ty dia iza ny mety ampiasa azy zavatra ataony zao dia afangaro gazoil le menaka mavesatra dia manome fiol zay azo ampiasaina amina machine be dehibe mihitsy dia io zany ny zavatra fanomezan-dalana nomena azy ary le gazoil moa zany izy mahita azy vidinaka tsika mbola tsy manana famokarana mety misy politika avy miarenana n'le raffinerie atao anatin'ny 5 taona iatrehana nyty le fahazahoana nyty le famokarana ilaina aloha ve le raffinerie eto raha ianareo mahita anazy hoe misy zavatra azo ahodina ve eto raha ny zava-misy lazainao hoe huile lourde zany ny raffinerie inge ohatra ny fotodrafitrasa rehetra anjaranao zany maminavina hoe ho rentable amiko ve ty sa tsy ho rentable amiko anao zay ianao no mahita an'izay raha tsika mahita fa ho rentable amintsika le izy mbola tsisy zany hoe étude ataontsika le izy fa ny fanjakana aloha tsy manao étude an'izay satria fanjakana moa fantatsika fa tsy manao an'le asa mpamokarana fa nataoko hoe manatona sy manosika ny privé hiditra amin'izay lalana zay no azo le hoe raffinerie na raffinerie na inona ay fanjakana zany tsy manao tsy ny fanjakana mihitsy ny anangana raffinerie ny ahatra ny tiako tsy manaraka ny teny fa manao ihany amin'le hoe créer opportunité voilà zany amin'ny fahalalako anisan'ny rôle ny fanjakana le hoe sady régulateur izy no créer an'le opportunité ho an'ny opérateur exact ohatra fametrahana lalàna incitative ohatra hoe amin'ny opérateur pétrolière na tsy fantatro iinvestir amin'le firenena ihany zay mety mampiena ny kona transport zay fa ny note ny matière première ve misy eto amin'le fanodinana azy au produit fini fa ny idéaly aloha aminay société civile zay mijery an'le hoe taux de chômage be dehibe eto Madagasikara dia tokony favorisena ary jerena mihitsy ny fomba rehetra mba isin'ny hoe tsy exploration tsy gisement fotsiny eto fa mba tena misy transformation ohatra zao raha mikasika ny Ambatovia zao hitako hoe tsara ngeny hoe aty Moramanga ny maka an'ilay produit brut dia ao atao Tamatave 2 no manao an'ilay fanodinana azy efa produit fini no mivoaka eto Madagasikara zay manome sehatra asa be dehibe ho an'ny olona aminay zany zay zava-dehibe mihitsy ary anisan'ny hoe zao moa zany ny fanjakana ao anatin'ny fotoana mamolavola n'ilay hoe programme national pour le développement zay moa ny anarany plan national de développement zay tokony ho tafiditra ao anatin'izay mihitsy le hoe le politika na famoronana asa dia ireo le ataontsika hoe otrikarena misy eto Madagasikara reo tsy sanatria ny velany ray vao iverina eto sanatria hoe dia lasa le tsenan'asa tokony forneto lasa ny velany ka aminay zany zava-dehibe zay ary tokony ararotana opportunité tsika malagasy ny fanjakana aloha ministère dia mametraka an'izay tokoa zay opportunité zay le incitative ary zay anatin'le ataontsika hoe volavolana
projet de loi zay homaninay satria ny ministera moa zao dia anatin'le fanomanana an'le hoe ahoana indray no anatsarana le lalàna ny fehan'le fitrandrahana zay efa misy am'izao fotoana atsaraina zany le izy satria ny code pétrolier ao zay misy am'izao fotoana dia code tamin'ny 1996 ny zavatra niaina tamin'ny 1996 tsy zay tsony niainantsika nisy évolution dia ho atsaraina arak'izay koa zany le lalàna zay zany tokony heverina ihany zany anaovantsika n'le raffinerie atao toerana satria misy NJV 56 ho ana tsy mahalala zany rehefa iteny teny zany zao dia tsy pétrole no izy fa huile lourde pétrole moa zany dizy rehetra pétrole brut pétrole daholo pétrole zay ma tsy mila zavaina tsara amin'ny olona satria fa misy karazany maro izy hoe matsy misy le hoe pétrole léger misy le hoe pétrole lourd mety amitsika zany tsy miroa pétrole lourd ka zay mantsy le olona manontaniany hoe raha mamokatra soltantsika zany a dia efa tokony azoko ataoko amin'ny tomobiliko eto toerana zany io zany any le fanontaniana ka zay mantsy mila azavaina tsara zay satria zay mifandraisan'ny olona anazy soltany zany eto amitsika dia misy karazany mety maromaro fa ny mita hatramin'izao dia soltany mavesatra ohatsy ny rogo dia misy bitume be milanga ireo zany a moramora kono ireo noho ny le pétrole sarotsarotra kokoa mitrandraka an'ireo sarotra tena sarotra ary mandany vola be fa io ny zavamisy aloha zao io aloha zavamisy mbola fa ny pétrole conventionnel moa ny filazany azy dia mbola eo am-pikarohana reto zany non conventionnel le voalaza conventionnel le voalazako dia mbola eo am-pikarohana zany ny société am'izao fotoana ary le atsy Tanzanie sy Mozambique moa zany zareo fa tena mamokatra mihitsy izy ka tsy mitovy amin'ny antsika ihany io pétrole conventionnel ny azy conventionnel gaz pétrole conventionnel sy gaz mbola voaingy an'Andriamato secrétaire général no nahenona hoe zahay mpanao gazety any moa zany no isan'ny resaka an'izay tamin'ny loharan'ny samihafa hoe misy fanomezan-dalana vaovao 3 no siniavin'ny ministera ankehitriny amin'ny hoe fitrandrahana arena fitrandrahana soltany sy ny manodidina an'izay aiza ho aiza no fandehan'izy ireny dia fantaniana miaraka amin'izay a tsy mety isy fikitihana ve le fifanarahana tamin'ny teo aloha satria natena tsina zao tahaka ny tsimororo rehefa ivadika roviana zany ny tsimororo no ivadika ao anatin'le fitrandrahana satria efa voapirofo fa misy efa tena misy le solika tsimororo aloha ny valiko tsimororo zany tamin'ny volana jiona dia nanao déclaration de commercialisation zany hoe efa laza mpahibe maso izy fa misy soltany azo trandrahana dia azo avadika ho vola arena zay le déclaration de commercialité dia manana fe-potoana zany izy manomboka amin'iny fotoana nanaovana ny déclaration iny anomezana azy ny contrat de exploitation zany hoe hatramin'ny an'io izy mbola contrat d'exploration zay zany ny fandehana dia le fe-potoana io zany raha tapitra io fe-potoana io zany firy-volana le firy-taona normalement zany tokony amin'ny 2015 zany izy dia efa manana zo angataka ary azo an'le hoe contrat d'exploitation eo zany vao tena mitrandraka dia zany izy dia hitrandraka mamokatra zay zany momba an'iny le fanontaniana voalohany hoe misy 3 ny fahafantarany azy aloha tsy misy fanomezan-dalana vaovao mihitsy no soniavina tsy misy fa zavatra ny soniavina tamin'ny volana aogostra avenant inona le hoe avenant am'ireo compagnie efa miasa reo satria anatin'ny lalàna dia mametraka hoe zoany mangataka hoe prolongation heritaona na roataona amin'ny fe-potoana zay nomena azy avenant reo zay ny soniavina raha ny avy tao aminay aloha miankoatran'izay tsy dia fantako fa nga moa tsy ao aminareo ihany no zay aloha ny tokony ho izy zay ny tokony ho izy ny zavatra azo antoka zany aloha dia na zany na zany na huile lourde io na anina dia isy fidiram-bola zany ho an'ny malagasy 2015 zany araka 2015 zany dia fomba misy azo idirana zany 2015 no omena azy contrat d'exploitation fa mbola isy développement ataony dia lazaiko teo any amin'ny 5 taona no any amin'ny 5 taona zany dia efa misy fiomanana fa
le resaka nandeha mantsy teo ohatrany hoe rehefa firenena ary zay mantsy le niresaka amina général zay a dia io pétrole io dia mitarika ady foana io izy moa miaramila dia hoe amina firenena izay mitrandraka an'io zany ka mahazo amin'io a dia tsy maintsy misy ady an-trano angamba zany raha ohatra hojerena dia tokony hojerena tsy kelikely zany a tokony samy hijery zany tsika ny pirenena malagasy na mpitsaroka nareo hoe inona ny zavatra miseho any Afrika, inona ny zavatra miseho any amin'ny sud-est asiatika ary inona ny zavatra miseho ohatra any Norvège. Reny zany fangalana taga zany reny hoe ahoana ny aty Afrika no tsy mety fa misy ady foana. Ao anatin'izay moa zany aloha dia efa le hoe hitantsika misy amin'izao fotoana zao zany fa karazany hoe zay zany karazana fipetra-mipetraka hoe le mpitrandraka ireo zany raha tsy stable aloha politiquement zany hoe maripototra milamina ara-politika dia tsy maka an'le izy tena au sérieux le zavatra zavatra hitranga ka eo zany ka zavatra tokony tsy maintsy tonga dia efa resahana aloha zany zay ny dikan'izany zany a ny mpanao politika rehetrarehetra eto Madagasikara tokony hijery amin'izay ny tombontsoa pirenena malagasy fa tsy heritreritra hoe za anao zay azahoana fitondrana mba azahoako an'io satria raha vao tsy stable alisika lany ara-dalàna tsisy alabato zay mpitondra eo dia tsisy stabilité eo fa miresaka eto foana tsika dia efa mifotsy daholo ny volo a iverina eto indray a tsisy ninona eto ny fanontaniana atao hoe alohan'ny farany angamba no apetrako amintsika tonga dia avantako ato amin'ny kamefiko noe hoe amin'ny fomba ahoana no hidirantsika anatina famokarana petrola afaka 10 afaka 10 taona ampilaminana zany a satria na tiana na tsy tiana fantatra fa ireo compagnie ireo samy manana ny arovany satria samy nanana ny fiaviany firenena ny aviany reo ahoana ny tena fomba fahana misoroka an'izay mety ho conflit zay dia fantaniko manaraka an'izay amin'ny fomba ahoana no mety ampiakarina compagnie malagasy iray a anomboka mba hifesy azo sehatra ao anatiny zay fitrandrana petrole zay hoe mba afaka 20 taona mba efa misy compagnie malagasy tena matanjaka mitrandraka lezy andriamatoa ny voalohany indrindra zay le hoe tout se prépare zany hoe zany tsy maintsy homanina ny zavatra rehetra tsy misy azara io tsy misy hoe miracle sendrasendra tout doit se préparer amina zavatra hoe ohatran'izany voalohany indrindra isika malagasy zany tokony hevitra ary taoko fa ny olona rehetra mahatsapa an'izay fa loharano karena goavana be ny ananatsika ary tokony ataontsika ola ara-pahamehana ny jery akaiky hoe ahoana no avin'ny Madagasikara miaraka amin'ny pétrole afaka 20 taona 20 taona zay mantsy ny tena hoe mpitondra manana vision lavitra izy na fantany ary fa hoe zao no mandahany fa ny vision tokony lavidavitra inona ny tiako atongavana amin'izay ny lalàna mifeny fitrandrahana pétrole zay ombako manana ny teny Andriamatoa secrétaire général teo fa 96/018 io lalàna io tamin'ny 96 contexte ny iainantsika tamin'izany hafa iainantsika zao hafa aussi bien contexte national et international amiko zany a raha te hahita zavatra hoe tena mifanaraka amin'ny filantsika amin'izao fotoana zao tsika ary nefa mety mifanaraka amin'ny filan'ny mpitrandraka ihany koa dia andao a jerena indray mandeha ary zay anisan'ny zavatra mba irenay fiarahamonim-pirenena ny hoe sokafana le ady-hevitra sokafana hoe tsy mifanjakana rery no mikonikonina n'ilay lalàna ifen'ilay fitrandrahana fa aloha sokafana amina acteur rehetrarehetra zay manana heritreritra amin'io sehatra anankiray io ahoana moa ny anokafana an'izany ny anokafana an'izany voalohany indrindra raha vao misy fotsiny ohatra projet de loi dia aloha isy débat ny fotony zany projet de loi zany a alefa mialohany amin'ny vahoaka hoe ity misy projet de loi re olona momba n'izao ka ianareo zay manana heritreritra vakio io a ary ataovy amin'ny teny gasy zay koa manko ny tena olana atsika eto Madagasikara teny frantsay matetika ny projet de loi atsika dia nefa tsika misadresse amin'ny malagasy zay zao defa tsizy satria efa aretina zany izy fahitako azy na le teny gasy tsy voafehy
raha ty resakaingana ianao de ohatrany mifangaro amin'ny teny frantsay kely le izy ka zay zany a za raha mitenena zany a sady manao miacule pas hoe am'le resaka fifehezana n'ilay teny gasy dia mba ahafahana ina toy zany mampisandrahaka an'ilay fakana hevitra dia aloha atao amin'ny teny gasy le ina moa projet de loi amin'ny teny gasy volavolan-dalàna zay ray faharoa am'le resaka fitrandrahana den'izao zany a dia tokony efa fantatry ny olona hoe raha hitrandraka zavatra ohatran'izao atsika dia zao ny tombo marotra zao ny tombotsoa misy manko ny tombo marotra tena hoe resaka varotra fa ny tombotsoa sosialy tombotsoa toekarena sy ny sisa rehetra zay hoentin'io inona ny mety riska na loza ateraka io raha sanatrika tsy misy lay ina moa ty fisorohana mialoha ahoana sy ahozy zany rehetra zany anisan'le hoe fanomanany ny fahombiazana manko a tsy am'le fotoana anaovanao an'ilay asa no misy ny fahombiazana fa any aloha any am'le fanomanana ka zay zany le anisan'ny zava-dehibe ao anatin'le izy a dia ny fahatelo zany dia ny fanohizana ty le hoe tamberina andraikitra tamberina andraikitra na redevabilité io zany a raha tiatsika ny hoe ampitombo ny fifampitokisana zay ne ny tsy isina korotany rehefa mifampatoky ny mpitondro sy ny oentina dia na ny oentina ary dia manana rispo anao zavatra ary anampy ny mpitondra ao anatin'le izy ka zay le fampitomboana n'ilay fifampitokisana eo ampitondra sy ny entina zay amin'ny alalan'ny serasera amin'ny alalan'ny fanaovana tamberina andraikitra hatraty amin'ny ataontsika hoe some na ny faratampony ka trany amin'ny commune sy ny fokotany dia mampiasa n'io tamberina ndraiky zay irinay mihitsy avadika lalàna le izy hoe zavatra tsy maintsy atao fa tsy hoe tokony atao amin'ny sehatra rehetrarehetra tokony voizany io tamberina ndraikitra ohatra amin'ny resaka pétrole io zao a manana adidy a ny fanjakana aty amin'ny foibe fanjakana io nivon'ny région fanjakana io nivon'ny fokotany nivon'ny commune manao tamberina ndraikitra hoe ohatrinona ny vola azony satria io nge tsy le famokarana ihany no idiram-bola fa na ny fametrahana le foto-drafitrasa nge efa misy vola miditra io e dia zay zany anisan'ny hoe zavatra tokony apetraka dia tokony hogena tokony tandrovantsika zay le hoe aloha isy mihitsy le fifampitokisana dia zao zany le izy a lasa tokony hojerevantsika amin'izay hoe fifampitokisana eo amin'ny trandraka eo amin'ny fanjakana dia eo amin'ny olo-pirenena zay solon'ny fiarahamonim-pirenena tena satria zay ny andraiky ny fiarahamonim-pirenena eny ary misaotra tompoko ianao manohy anazy angamba dia mamara anazy ianao fa mananatsika ny fandarana ao anatin'izay ny fantaniana teo moa dia hoe inona ny tena tokony atao hisorohana ny mety korotana idirana mpilaminana ao anatin'izay hoe fa mikarany Madagasikara solika izy tsy maintsy mijery aloha tsika zay misy amin'ireo toerana voalaza reo hoe toerana zay tena hoe le famokarana solika zany tena nitondra zavatra ho an'le vahoaka miaina ao amin'le firenena ny ohatra amin'izay dia Norvège mba tsara zany ohatraohatran'izay foana ny tokony atao le misy an'le hoe jerena le inona filazandrala azy hoe le tantaran'le succès na le fahombiazana zany hoe inona ny nampatonga zany mazava ho azy fa ny malagasy tsy norvégianina fa misy zavatra zay nataondry zareo zany tao a fotom-pisainana fomba fanao a zay a tena hitanao fa hoe tena mety satria ny any zany zao sady tsy vitany hoe vo mangarahara fa efa hoe voakajy mba tsy hiotran'ny tokony mety ary tena azahoany tsara zara ny vola azo avy amin'io zany ditanao zany le firenena zany fa tena hoe tsy misy olana mihitsy zany amin'ny resaka pétrole mahay miaina izy amin'le pétrole zany amina firenena sasany zany ohatra hoe ataontsika hoe Chine zany zao ohatran'ireny zao dia miazakazaka be mihitsy amin'le fampiasana an'lisa hoe tia androso be fa mbola problema be hoe le tsasaky ny sinota mbola tambany voatra ihany ny atsasany tena mandeha amin'io a mbola misy problema zany fa ny tena olana zany dia aty amin'ny firenena afrikanina
zay jerevy tsara ny any Nigeria, jerevy ny any na ny any Gabon na ohatran'izany zany a, zay tena hitanao zany fa ny solika zany a dia fanana ny mpitondra. Dia hitako zao any Ouganda zany olana ho an'ireo le mpanana dia hoe tadiavin'le président république ho fananany le izy a, dia ny parti ny antokony any zany efa mikontra anazy io, zany hoe efa mikotrika sady zay zany a ady hatrano, zay zany le izy zany. Ka io zany a, zany ady hatrano zany a mbola angamba eritreretina fa monsieur Nkiaja, satria ny tena mampalelo anazy dia zao ny télévision fanjakana tsy mba misy resaka mihitsy mba ohatran'izao ataonao zao, mba hoe mba misy karazana adihevitra amina zavatra anankiray zay mety ho hitan'ny malagasy rehetra hatrany fotony any zany. Satria mantsy ny ato zany a mahita Madagasikara ny betsaka fa tsy misy faritra be da be tsy mahazo le anareo zany, nefa le zavatra hoan'ny vahoaka malagasy ny tokony ampifantarina an'le izy. Ny anareo zany tsara, ka hoan'ny mpitondra fanjakana zany ny zavatra mba alefasiko dia hoe mba amboary amin'izay io TVM io a, io RNM io resaka daholo ny rehetrarehetra raha mbola gejainy ny mpitondra zay tonga io zavatra io. Za tsy hoe malaina aminao fa tsara ny anareo nge hafa mihitsy le izy, fa ilaina fa le zavatra koa zany a raha vao tsy le ainao manjery mpanjakana koa zany mba miaraka, azo atao ny miaraka, azo atao miaraka tamin'ny Untina Real reny le nanao débat miaraka, azo atao tsara mihitsy le zavatra zany. Zay aloha ny voalohany, satria le resaka le hoe resaka eto hoe tamberina ny raikitra fifampatokisany, tsisy fipatokisana io a raha ohatra 80% ny vahoaka mbola abadona. Raha tsy manana vaovao, tsy malala vaovao ny vahoaka malagasy a, dia jamba verimaina zany le izy. Zay zany a io a voafehan'io daholo na ny mpanabe a, indrindrandrindra ny mpitondra any amin'ny tena foibeany mihitsy zany, politika tsy maintsy apetraka io zany. Dia zavatra andraso aloha, fa ny zavatra mila apetraka koa zany dia hoe andraso aloha fa le ato ange rehefa ato tsy hoe anentsikana fa misy zavatra tianao tenenina dia tenenina. Solika ihany akory a no énergie na angovo. Mba mila apetraka koa zany ny politika nasional raha mbola tsy mipetraka energetika zany. Inona ny safidin'ny firenena malagasy a amin'ny resaka energie? Moa ve solika io zany no andrasana sa dia efa manao a tena alefa mihitsy fototra hafa zany renouvelable? Ny tenenako aminao amin'izany mantsy dia zao, tamin'ny 92 anie no fa nisy ny conférence tany Rio milaza fa mafana ny tany 92 tany Rio, mafana ny tany zany hoe hiritra ny rano, problema ny jirama io ritra ny rano. Tamin'izany zany dia efa tokony nisy politika napetraka hoe ho ritra anie ny rano azonao. Ary ny solika anie tamin'ny 74 dia efa nisy instabilité amin'ny resaka le OPEP. Donc tamin'izany io dia efa nisy hoe tsy mandeha resaka gazoaly io natao source d'énergie ty Madagasikara. Tamin'izany zany dia efa tokony natao ny recherche sy ny karazany. Zay ny nataoko hoe za rehefa tonga eto tsy hanao an'le safosafo fa tena zavatra tena mipetraka le izy. Apetrao ny politika d'énergie aloha inona, mixte sa inona, apetrao dia iny zao fa maika be io. Satria io zavatra mahazo an'io zavatra mahazo antsika zao zany a dia zay tsisy alternative fa hoe miandry an'le économique ny olona tsy tia lalan'izany, tsy mandeha ny simba ny zavany a, zay ny anazy. Manaraka an'izany a dia tsika tsy tokony anatena ary ampanantenaina hoe rehefa tonga zany Lourdes zany a dia anakarena daholo, fa tokony ho hafainganina ny ady amin'ny fahantrana amin'ny fomba hafa. Fa raha vao tsy iandry an'izany tsika zany hoe iandry an'izany vao mananina za milaza aminao fa manahirana io zany azonao, dia ny mangarahara moa zany efa voalaza teo a dia fampandraisana andraikitra ny olona. Zay zany ny anany mbo apetraka hoe io zany mbola vao savaranonanjo zao atao aminao zao a, ary mahafinaritra anazy satria za olona olotsotra nefa afaka maneho hevitra. Kanefa zany a tiako le zavatra ty mba ny malagasy rehetrarehetra no hiady hevitra aminazy. Mamara anazy ianao efa somary mihoatra kely fotoanatsika, efa mirona makany amin'izany zavatra rehetrarehetra zany ve ny fanjakana amin'izao fotoan'izao? Misaotra anao, ny ao ministera moa zany a dia ataoko hoe tsy dia mampanantena aloha, araka le voalaza mampanantena fa hoe afaka 5 taona dia
anakarena dolo ny malagasy satria voaka ny solika zay aloha dia efa ialànay zay satria efa lesoka zay a satria io iloko io dia ohatra ny arena rehetra zay mivoaka eto Madagasikara voaka angamba ataontsika hoe ny ribi tsy fantatro inona ny tombotsoa azontsika tamin'ilay izy fa ainga anika tsy ho zay le izy ary zay mahatonga ny ministera dian'izao a dia efa miditra tokoa eo amin'ilay resaka hoe mangarahara zay zany nataony hoe démarche voalohany nataonay zany hoe mba ho mangarahara le izy a mba hisy fiandohany le hoe fampitokisana hoe am'izao tokoa ny zava-misy amin'ny sehatra fitrandrahana ny solitany io sy ny arena ankibony tany satria araky ny lazaiko teo moa zany atsatsy dia ahoavoakanay zany a ny tetibola miditra ny fidiram-bola momba an'io arena ankibony tany io zay azo ny olona rehetra jerevana satria site web malalaka io zay ngambany ataoko hoe ny azoko amaranana an'le izy fa ankoatran'izay moa zany dia fisaorana no atolotra anareo ato amin'ny Kolo TV nanome anay fotoana sy mba hahafahanay manazava amin'ny mpiarabelona zany a amin'ny malagasy rehetra hoe inona moa ny atao fitrandrahana solitany ary inona ny zavatra azontsika andrasana amin'le izy atsoatsy na any aoriana any everina fa mbola isy ny sehatra afahantsika miresaka indray adihevitra miloha hevitra hafa ao anatin'izany amin'ny tian'io ity aloha efa mihoatra ny fotoanantsika ankasitrahana ianareo telo mirahalahy nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana olona samy manana ny maizy azy amin'ny sehatra misy azy avy isaorana ihany koa isika mpijery mpiaino manerana ny Madagasikara sy any ampitan-dranomasina nanaraka ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity hariva ity dia manome fotoana ho antsika ho amin'ny manaraka indray feno matoko.